Tokogasy toko vavy sy ankafaliana no iantranana amintsika rehetra amin'izao alina izao atao anatin'ny fandaharana resabe amin'ity zoma fa 5 ny volana janoary 2024 ity dia manasa antsika anaraka hatramin'ny farany an'izany fandaharana eto amin'ny matv izany amin'izao alina izao dia mpitondra fivavahana no vahiny tafatafa sy resadresaka amintsika mikasika ny toedraram-pirenena mikasika ny toedraram-politika sy ny fiainan'ny firenena amin'ny ankapobeny mihitsy dia tsy izy zany fa ny pasteur Valsoa Rafanony Rantsoa izay manana andraikitra maromaro amin'ny mpitondra fivavahana izay santionany amin'ireo betsaka loloaviny sy sakelehany no tanisany eto tahaka ny mahafilo nasional ny STK foibe FJKM azy mampiandraikitra foibe azy mahafilo anatin'ny fifampi izay sehatra anankiray fandaminana sy fandrandrana zany asany mpitandrina eo anivon'ny sahany FJKM izany izy no vahintsika amin'izao alina izao miarabanao pasteur misaotranao maraiky ho vahin'ny fandarana amin'izao alina izao ya ny voalohany tokoa dia ny fiarabananao fa Andriamanarivo ary ny fiarabana nareo vahoaka malagasy rehetra izay manaraka izao fandaharana izao elaela tokoa tsy ny eona na tsy ny fampiresaka ka dia tsara raha fampiaraba ary fampiraro soa indrindraindrindra amin'izao taona vaovao zao ka ity taon'ity ane mba hitondra fahasoavana sy fifaliana ary fitahina ho antsika isam-batan'olona indrindra ho an'ny firenentsika dia fifaliana ho any nasainareo tokoa fa amin'ity fandaharana ity mba handraisako anjara amin'izay mety mba ambara manoloana ny firenena iombonana sy tanindrazana iarahana ny fanontaniana voalohany angamba amin'ny ankapobeny no jerevantsika azy aloha hoe ny mpitondra fivavahana avy eo amin'ny sahany FJKM ianao sy ny raharam-pirenena betsaka ny tantarany tranga teto betsaka ny zavatra nisy teto ary zany fiangonana FJKM zany tao anatin'izay tantara zay dia nanana ny toerany ahoana ny fijerinao amin'ny mampitandra ny FJKM anao ny toetra raharam-pirenena amin'izao fotoana izao ny fivoarany nenga tany amin'ny fitombohan'ny krizy hatramin'izao teboka na toerana misy atsika amin'izao fotoana iresahana zao raha ny fiangonana FJKM tokoa somary ho zaraiky roa le resaka resahanao voalohany aloha momba ny fiangonana FJKM sy ny zavanisy teo aminy tao anatin'ny krizy fa resahantsika rehefa aveo koa nefa ny araky ny teninao ny momba ny hoe fivoaran'ny toedraram-pirenena hatrany am-piandohany ka mandraka kehitriny raha ny fiangonana FJKM zany dia tena hita tokoa fa nisy zavatra maro iarahana halala izay niatraika tamin'ny fiangonana FJKM ny zava-misy teo amin'ny krizy tadidintsika angamba ny reny teny atanomena reny tsy adino reny satria zava-nisy ary raha taontsika hoe tamin'ny fiatombohany no nisy an'ny reny dia fatatsika koa fa iaraha-mahalala fa ny filohan'ny FJKM zay nizaka zavatra mafy tamin'izany krizy zany dia mandraka kehitriny mbola anaovana tsotsay sy isehoana zavatra mampalahelo satria miatraika any aminy sy miatraika eo amin'ny fiangonana FJKM fonteny kely fotsiny pasteur raha tonga dia itsina le resaka hoe nisy ny fanafihana niatra tamin'ny tokantranony pasteur Lalarasindrasana zay mpitarika an'izany FJKM izany ny fanontaniana mipetraka voaka an-gazety tamin'ity herinandro ity mantsy hoe mbola tsy misy fanadihadiana hatreto dia mametraka zany ianao hoe karazana tsotsay le izy ahoana ny ahafahan'ny fiangonana FJKM milaza fa antsotsay na manana endrika politika ny tranga toereny satria iaraha-malala na an-tanan-dehibe na any an-tsaha na amin'ny lalam-pirenena fa mirongatra zany fanafihan' zany rehefa maninona lazaina fa manana endrika politika izy ary rehefa maninona no azo lazaina fa sanjiolahtsotra izy ka izay mihitsy mantsy no tiana abaribary satria samy mety samy manana fomba fijeriny no hoe raha politika io na hoe tsy raha politika io voalohany zany aloha zay nampatsirovako kely ny hoe tsy voio le zavatra fa efa tamin'ny voafiandohan'ny krizy dia efa nisy ny fandraisana vozon'akanjo an'izany filoham-piangonana olobe eo amin'ny firenena olobe eo amin'ny zao tontolo zao zany dia mitohy foana ary indrindra moa zany raha jerentsika ny tantaran'ny FJKM tao anatin'ny krizy dia be dia be ireo fananan'ny FJKM nalaina niaraha mahafantatra zany be dia be ireo tanin'ny FJKM nikitikitiana ary misy aza moa zany dia nalaina koa zany rehetrarehetra zany no mahatonga ny FJKM amin'ny teny hoe
tsy zavatra tonga ho azy io fa zavatra nalamina na organise zavatra atao mihitsy mba hiatraikany amin'ny FJKM ary zay FJKM dia mahatsiaro fa misy mihitsy ny atao hoe atsotsay na fanenjehana ary io moa tsy mampagaga ny fiangonana satria ny fiangonana FJKM taranaky martiora ary efa vonona any amin'izany ary raha ny fanafiana zay vao niatra tamin'ny filohan'ny FJKM teo no jerena tsy tena hoe fanafiana mitovy loatra amin'izay mety ho tsy fandripahalemana miseho etsero satria rehefa nanao fanambarana ny filohan'ny FJKM indro misesy tao amin'ny FJKM Ambatonakanga sy tao amin'ny fivorimbe mpiangonana tao Antsahamanitra dia nalaza fa tsy mitety efitrano akory eo zay mpanafika fa clé USB ny ordinateur no nalay tahirikevitra zany atao inona ho izy ny filohan'ny FJKM dia fa iza moa ny FJKM misy fiangonana ao anaty FFKM zao misy fiangonana efatra reo antsona hoe fiangonan-dehibe na fiangonana zokiny fiangonana zandry ny PDB to Madagasikara fa iza ny FJKM ao anatin'izay tantara rehetrarehetra zay ao anatin'izay isam-piangonana mirobiroby be zay no kendrena manokana ao anatin'ny antso zay politika araka filazanao azy fa inona loatra ny toerana ny FJKM mahatonga azy hipetraka amin'izay sao sanatrika ny FJKM no misoratena hoe tafihan'izay nanaovana zay zay fa tsara angamba ny azavana an'izay ya ny FJKM maraka ny tegniko dia ohatrany hoe taranaky ny marture efa tamin'ny fotoana fahampanjaka no niaritra an'izany ny vahoaka ny fiangonana ataontsika hoe na tsy FJKM aza tamin'izany fotoana izany fa taranaka zany marture zany no ao anatin'ny FJKM zany hoe ny fiangonana protestanta no niatrika an'izany fanenjehana zany teto fa tsy nisy fiangonana hafa akory niatrika ny fanenjehana teto amin'ny firenena ary raha niseho reny ataontsika hoe fanonganam-panjakana satria zany ny fijeriny zao tontolo zao ary zany koa ny zavanisy zay koa fijeriny FJKM zay koa ny fijeriny FJKM dia hita mihitsy ny fanaovana tsinotsinona ny fiangonana FJKM izay teo daholo ny filoha-mpiangonana fa nahoana noho ny FJKM ihany na ny filohan'ny FJKM ihany ka ny FJKM kosa nitakosina atao anaty politika nateraka no napisana Andriamatoa Marc Ravalomanana tao anatin'ny barao ny ary-mbola tavaverina izy amin'izao fotoana izao dia zay le ohatrany hoe fa fomba valiny anankiray tamin'ny fanontanianao tena hoe satria ny FJKM everiny ny olona zany fa ao anatiny koa ny filoha Marc Ravalomanana zay filoha mpanampy ny FJKM ka rehefa miresaka filoha Marc Ravalomanana dia tonga dia tafiditra ho azy ny barao foibe FJKM mahabarao foibe azy tafiditra ho azy ny FJKM manontolo zany no fieritreretany sasany ary dia tsy afa-po zany amin'ny hoe famotena ny fananany filoha Marc Ravalomanana fa miditra hatrany amin'ny famotena na fakana ny fananany ny FJKM ary zany rehetra zany dia mahatonga ny FJKM hijery tena mitodika aty amintsika mihitsy ny atao hoe atako ngamba ny sa famelezana sa ny hoe ny fakalana pasteur Valso nisy ny etsi-bahoaka nitranga teto amin'ny firenena tamin'ny taona 2021 taky ny etsi-bahoaka rehetra nitranga teto isaky ny 10 taona moa zany nisy teto ianareo manokana ve zany tsy resy lahatra hoe tena nilaina ny fisindrentsika eny ianareo manokana ve mihevitra fanety ary tsy azokanina ny nataon'Andriamatoa Ravalomanana marika tamin'ireny fotoana ireny satria sanaky ny fiangonana FJKM izy ary manana andraikitra atao anatin'ny barao mitarika ny FJKM izy ya misaotra anao amin'le fanontaniana fa tena tsara lazaina tokoa zany mba tenena afaka mijeriko fitaratra ve ny FJKM hoe inona tokoa moa zany ny zavatra natonga an'ireny fa nivitsy mikitrana reo zao malagasy zay zany tsy manao hoe tsy fietsembahoaka ny tamin'ny 2009 ekenay zany ary zahay tsy miteny koa hoe marina zato isan-jato ny FJKM na ny filohan'ny repoblika Marc Ravalomanana izay atao hoe teo amin'ny fitondrana tamin'izany fotoana izany zahay tsy miteny an'izany mihitsy ary tsy ny fiangonana mihitsy no tsy ampy eo amin'ny fandinihan-tena eo anolohan'ny zavatra mitranga sy ny zavatra miseho fa ny fiangonana aza no mampianatra ny olona rehetra handiny-tena fa raha vao tsy ampy matsy ny fandinihan-tena dia tsy ho tonga mihitsy any amin'ny fiavaozana na any amin'ny fiovana eo anolohan'ny toedraraha anankiray
ka zay zany tsy miteny hoe marina zato isanjato na tsy manana ny tsininy na hoe anainika de toananay marindrano ninona iteny iza itenina iza ilaza de tsy mite zay hoe de toananay zato isanjato niza iteny na iza anakiny fa zahay de mahita fa ny olombelona ihany ary tsy misy tonga lafatra eto ary tokony horaisy ny mpanao politika sy ny olona rehetra eto Madagasikara zany hoe mila mandiny tenitsika mila ampy ny fandinihan-tena ary indrindra tsy tokony hanamariny tenitsika fa tsy misy marina de iray azy ary eo tsy mahatafavoaka fa Andriamanarivo eo amin'ny hoe fihavanana na fampihavanana satria tsy ampy mihitsy le fandinihan-tena idirantsika lalindaliny io resaka fampihavanana io pasteur reveo fa ohatrany teditra amina fantanaka somary mahitsitsy kokoa tao anatin'ireny zavanitranga teto amin'ny firenena ireny nitenena hoe tsy misy marina tanteraka ary mety manana fahadisoana na ny fiangonana na ny filoha teo aloha Andriamatomary Karavalomanana nisy ve tao anatin'ireny fotoana ireny amin'ny mahazanaky ny fiangonana an'Andriamatomary Karavalomanana fifampitenenana na fanitsina tokoa sara nanao tao anatin'ireny zavatra nandrova amin'ny firenena ireny hoe ho an'Andriamatomary Karavalomanana amin'ny maray aman-dreny mpiangonana nareo amin'ny mahazanaky ny fiangonana azy za moa zany tsy ilaza ny hoe atsiprieny hoe inona no nitenenanareo na inona no nolazainareo fa ny zavatra irahantsika mahita kosa teo amin'izay rehetra filoha ny fandimby na teo amin'izay heverintsika fa olona tompona andraikitra teo amin'ny firenena de tsy mbola nisy nanao fifonana pahabe maso tahaka ny filoha Mary Karavalomanana ary reny zany de fiatraikan'izay fitenenana na fitaizana nataon'ny fiangonana taminy na koa ireny zany de milaza fa olon'ny fiangonana izy olona nandiny teny izy ary olona afaka manenina izy amin'izay rehetra hitany fatsinety zany efa heverina fa dingana goavana kosa zany fa tsy firy ny olona indrindra ny olona mieritreritra ho tompona andraikitra sy olona lehibe no ahalala hoe ifona ary zay fahadison'ny sasana zay io fa nifona ohatrany hoe le fifonana tsy tsara fa ohatrany hoe ararotina ny fifonana zany tokony amboarina daholo zany fomba fijery na fomba fiteny zany eo amin'ny raharahampirenena indrindra eo amin'ny mpanao politika indrindra eo amin'ny tompona andraikitra ka tsy mety no hoe lehibe tsy andrikely ko ana lehibe tsy mifona amin'ny zanany hoe matetika maty zany olanao amin'ny tokantrano koa no hoe ny ray aman-dreny tsy mifony zany eo anatreny lehibe tsy mba diso nefa ny ankizy keo fa tonga saina ny ankizy keo fa mba lehibe de tokony ifampiresaka ny hoe tsy nety iny ry dada eny ary zalahy tsy nety iny ry ohatran'izany ka zay zany mahita fa matoa nisy an'izany de tsy tanisy zay hoe zao avy ny nataonay na efa nanao an'izao zay fa irenkosa vokatra azo tsapahitanana amin'ny maha olon'ny fiangonana hoe ateo ny filoha Mary Karavalomanana amin'izay fitaizana ny fiangonana azy sy fitenenana efa nataon'ny fiangonana azy na ataontsika hoe fananarana koa azy tsy manina napetraky ny fianakaviam-pirenena ilay lalakevitra hoe tsy firotsahana Andriamato Rajoelina sy Andriamato Ravalomanana no anaty fifidianana efa zavatra anaty resaka politika mantsika io pasteur dia nanapa-kevitra Andriamato Ravalomanana nanao fanambarana izy nanao fanambarana mialoha avy any Afrika Atsimo hoe tsy latsaka ao fidiana nanahoana ny fandraisan'ny FJKM izay ray aman-dreny ara-piangonana misy azy tamin'ireny fotoana ireny izy io moa zany fanambarana zay samy manana ny fandraisany mihitsy ary za de anisan'ny gaga eo amin'ny fandraisana an'le hoe niny satria rehefa miteny ny filoha Mary Karavalomanana hoe tsy latsaka de samy manana ny fiteny ny mpanao politika eto Madagasikara izay rehefa nyteny ray ny filohan'ny tetezami tany Rajoelina hoe tsy latsaka de hafa ndray ny fandraisany na de olona ray izao ihany aza no miteny ale izy ka le niny zany aloha io ny fandraisan'ny fiangonana FJKM azy tsy de tsy hoe misy olana na hoe misy zavatra tsy ekena tsy folomanao arandrana na misy zavatra ekena fa fanambarana politika moa reny tsy de hidirany fiangonana loatra no hoe mety zany na tsy mety zany fa za manokana kosa de manana ambara mihitsy eo amin'le niny raha izay moa no efa ndresahanao teo le niny zany amiko de tsy tena mety eo amin'ny resaka fifidianana zay ho ataotsika
indrindra hiditra amin'ny repoblika faefatra tsika araky ny lalana izorana dia le niny nefany a tsy araky ny fomba demokratika filoha Marc-Ravalomanana na filohan'ny tetezamita Andry Rajoelina dia iarahantsika manaiky fa samy manana vahoaka marobe zany hoe olo-manga ny firenena reny kanefany a samy tsy latsaka dia hitanao amin'izany fa samy alahelo no vahoaka nefa koa mipetraka fantao hoe olona tahaka alinona ary no hiditra eo amin'ilay repoblika faefatra hitondra an'izany rehefa tsy milatsaka Andriamatoa Rajoelina sy Andriamatoa Ravalomanana dia tsisy olona eto amin'ity firenena tsy hoe tsisy olona fa manana olona tokoa sika fa eo amin'le hoe fomba ara-demokratika zany a eo anolohan'ny fifidianana dia tokony hilatsaka ny olona tahaka ireny ary eo no anisan'ny anomezako tsinikely ny mpanao politika amin'ny fananganana ataontsika hoe tetezamita le tetezamita zany a tena hitako hoe tsy tetezamita no ny ainantsika nandritra ny amiditra amin'le hevitra politika moa ianao dia azavaiko kely ny hevitro ny hoe tsy tetezamita no ny ainantsika tanatin'ny efataona ary zany fanangana tetezamita zany alohan'ny idirana amin'ny repoblika anankiray a tokony hazava tsara hoe raha misy fiatsiam-bahoaka ahoana no fomba fananganana tetezamita fa io fanahadiso antsika foana io ary io fanangana tetezamita io inona no andraikitry le tetezamita ary tahaka aninona ny dele an'le tetezamita fa za zany raha mijery an'le hoe niny tokony tsy ho amin'ny fifidianana filohan'ny repoblika faefatra no miditra le niny fa tokony tamin'ny talohan'ny tetezamita rehefa ito eo zany ny filoha Marc-Ravalomanana izay ataontsika hoe nitondra ny firenena ary lanim-bahoaka dia nisy ny fiatsiam-bahoaka tamin'ny 2009 nahazo vahoaka be koa Andriamatoa Andry Rajoelina eo amin'izay ny tokony miditra ny niny no hoe dia samy mialinareo fa eo mantsy fa hadisoana le anankiray zany everina fa diso dia ailika ary ny anankiray omena fahefana zany tsy mety kosa zany amiko raha ohatra tena mahitsy ny fomba fijery ona pasteur oviana moa teto amin'ny firenena tsy nisy tranga ohatr' izany ary rehefa miresaka amin'ny pasteur eto dia ohatra miverina ny tantara rehetrarehetra hoe zany FJKM zany ange tao anatin'ny hetsika sy ny tolona na hatrany anaty fanjanahantany nanana toerana nanana zanaky fiangonana nanana mpitandrina tao anatina hetsika foana hatramin'y pasteur Ravelojona tamin'ny fotoan'androny dia ny akaikikaiky angamba mety tadidiny maro amin'ny salataona rehetra dia 91 izay moa tsy mahafantatra fa ny pasteur Richard Andriamanjato tao anatin'izany hetsika izany ary mandraky tia ny androany fa rehefa ilay zanaky ny FJKM avy eny voatohina dia miantso pasteur Valsoa androany hoe ataovy nininy tetezamita fa tamin'ireny fotoana ireny niodina manja ny Jeriko ary ny FJKM dia izany mpitarika fa ny fohy be an'ny hetsika tamin'ireny ara fohy be an'ny Herivelona dia sy koa le FJKM no nitondra ny anarany Rasalama fa rehefa voatohina avy eny zanaky ny FJKM dia mahafantatra ny FJKM hoe tokony natao nini le izy fa tamin'ireny fotoana ireny tsisy resaka an'izany teto ka eo mantsy no mahadiso antsika zany a tsy mahay mandray lesona amin'le zavatra efa nisy tsika ary ianao ny teniny hoe efa nisy tolom-bahoaka foana na fiatsiam-bahoaka ange teto isaky ny folo taona hoe ianao teo ary reny zany tsy hoe aka taloha nareo tsy nanao an'izany ary eo fa hadisoana taloha nareo tsy nanao an'izany ko zao zay terenareo anao an'izany na hoe iza nanao taloha na iza nanao voalohany eny io zavatra matsapa matsy zany miresaka ny FJKM mararin-janaka ny FJKM tsy ary ny fandeha le resaka fa eo amin'le fanavotam-pirenena mihitsy zany no fandehan'ny resaka no hoe ahoana no hanavotana n'ity firenena ity impiritsika teto no nanao hetsy-bahoaka impiritsika teto no nanao tolom-bahoaka lidina 13 mai atreny iavoloha atreny mbotsiroatra mbola nretitsika eto no vahoaka malagasy nireo mpanao politika mbola maro tamin'ireo tamin'izany fotoana zany ny omaly ihany no miverina ary inona ny zavatra miova zany mantsy mbola fantany tokony apetraka hiditra amin'ny repoblika faefatra tsika inona no miova inona le ovana fa zany foana isaky ny hoe anao hetsy-bahoaka iova sa tsy iova fa inona le miova ary zany tokony jerentsika hoe inona marinary no ovana raha miditra amin'ny repoblika faefatra sika dia tokony misy zavatra miova zany a eo fananganana tetezamita zany na eo amin'ny fananganana ny repoblika faefatra everiko
fa misy zavatra be dehibe tokony ovana ary zay no mahatonga amin'ny teny nanamafy teny hoe le niny tokony talohany nanangana le tetezamita no nanao an'izany ary zany everiko fa zany hoe tsy andreolandrinirina ny tokony torona tetezamita zay mihitsy ny tiako resahana zany hoe miara-miala izy fa io tetezamita io a tokony homena ohatra mena ny miaramila na ohatra hoe mena ny FFKM na ohatra hoe mena société civile ohatrotra zany de misy délai zany tokony hoe hatramin'izao no hitondranareo azy ary zao no andraikitrareo mikarakara ny fifidianana na mikarakara ny lalam-panorenana izay hoentina miditra ao amin'ny repoblika faefatra zany tokony natao zany fa mino afa tsy za kory no mahay an'izany fa indraindray ohatrany hoe hodina tsy tena fantatra pasteur izay nefa ny zava-misy ny tetezamita nenatsika zany zao efa taona ananika 10 taona tsy mifanaraka amin'le fomba fijerinao na ataoko hoe fomba fijerin'ny FJKM zay zavatra zay mihevitra ve zany ny FJKM fa tokony irosana tetezamita hafa indray tsika za zany raha miteny eto aloha tsy miteny amin'ny anaran'ny FJKM tsy miteny koa amin'ny anarany hoe fiangonana na fikambanana aloha ahitsiko kely fa so de lasa tara loatra tara loatra le fitenenako an'izy satria ohatrany mesisy tam'izay foana ianao de aloha lazaiko lizy fa tena amin'ny anarako manokana ary hevitro manokana fa tsy hevitra fikambanana mampitondra fiavahana asy amin'ny hoe maha-olo-pirenena zany no itenenako eto ka raha miteny an'izany any hoe diso le tetezamita natsangatsika de tsy miangazeny FJKM zany fa za manokana no miteny an'izany raha miteny any hoe tokony nini tamin'ny fananganana ny tetezamita tany ny tokony isy an'izany fa tsy zao tsy misy olona ho andamosika akory fa de mba tena hevitro zay everiko fa manana didy ahy eo amin'ny firenena miteny an'izany de zay no iresahako azy ny fantanina manaraka hoe ianao zany mametraka hoe tsy mety lay nini raha metraka ny fifidianana tena ara-pomba demokratika tsika eto Madagasikara pasteur Valso ianao hoe tsy mahatsapa kosa fa niteraka ny crise ny fitenin'ny amiral zay taloha rehefa niala teo amin'ny fitondrana izy raha zany problème n'ity firenena ity de aloha hipetraka ao izy fa ianao ve tsy mahatsapa fa reo olona anankiroa reo tena problème n'ity firenena ity ary nampitaraziko any crise ianao ve tsy mihevitra fa mety irika na lalana anankiray ahafahana mametraka n'ilay fitonina idirana ao anaty fifidianana ary soroana crise vaovao hafa orina fifidianana ny samy tsy filatsana izy am'rahalaro momba n'le hoe izy rolalo na izy mianaka no anton'le tena crise lahavarina hoe anton'le olana ny hoe anton'ny olana zany aloha de tena manaika fa avy amin'izy anankiroa no nipoiran'ny olana sy anton'le izy fa ny hoe na lahavariny an'le crise eo le mahatonga amin'ny teny hoe satria le tetezamita mihitsy no diso ny nananganantsika azy tsy mipetraka ao anatin'ny valafamaritana tsy mipetraka ao anatin'le définition hoe zany tetezamita zany inona no ilana an'izany iza ny tokony hitondra an'izany any zany no hitako hoe nahadiso an'izy io de le andraikitry le tetezamita zany tsy mipetraka amin'ny hoe fikarakarana fifidianana na fanaovana fitadiavana hevitra mba azahoana ohatra hoe resaka fidirana amin'ny repoblika faefatra ny karakaran'izany de tsy nandeha amin'izany fa lasa nanao fotodrafitrasa marobe tahaka ny hoe efa de mpitondra firenena tokoa ary zany moa zany nefa mety tao an-tsainy matoa mipetraka any amin'ny barao mpanjakana rehetra ny sary nisy ny fianeanana tahaka an'izany ka zay zany no za hoe tena diso kosa aloha le tetezamita ary tsy tokony ho zany nataon'le tetezamita amin'ilay ka nahatonga an'izy io tany amin'ny voalohany mihitsy any amin'le fananganana n'le tetezamita izy no hitondra fa za nahita fa raha ohatra ka nandeha amin'ny ny hoe de samy mijanona zany nareo fa nareo nisy ehoan'ny olana tamin'ny talohan'ny tetezamita de veriko fa tsy ohatran'izao tsika raha izao ndray tsika ny hoe zany no fisorohana an'le crise manaraka za tsy mino an'izany satria le olona zay o zay hoe samy olobe eo amin'ny firenena reo samy manana vahoaka maro be reo de tsy maintsy eritreritra foana hoe iza ary no tonga eo iza ny tonga eo de tsy akatohan'ireo izy raha ohatra tsy arak'izay eritreretiny raha olom-baovao
satria tsy amin'le olona zay ary io zany anisan'ny tokony adidin'ny tetezamita koa ny fampihavanana tsy ny hoe fanaliana ny hitsina iroa zany eo amin'ny fifidianana ny vahaolana ka tsy terahanyny krizy intsony amin'ny manaraka fa le fampihavanana zay tokony ho adidin'ny tetezamita zany fampihavanana zany isy ny fihavanana de fiombonana tanteraka fifankatiavana tanteraka famafana nyfankahalana sy zay mety olana rehetrarehetra zany no tokony nataon'ny tetezamita ary zany no tokony mbola atao alohan'ny idirana amin'ny repoblika fahaefatra everika fa vahaolana mba tsy iverenany krizy tsony na iverenany fanenjehana andriamatora valomarana misy miteny hoe fanonganam-panjakana misy milaza hoe satria nisy fanambarana tamin'ireny fotoana ireny laza hoe kiondalana goavana be fanapaha-kevitra sarotra amin'ny makazy nefa tsy maintsy raisina de anisany taratasy fampetraha-pialana nataon'andriamatora valomarana marika ary mbola fahavolombilona zany ny fianakaviam-berazam-pirenena tamin'ny alanandry tebeletrame tamin'ny fotoan'androny teto Madagasikara raha ohatra ary ve no mihinana FFKM iny satria miaramila tamin'ireny de niarantsika lalina fa tsy nandray izy fa raha no mihinana FFKM ave iny mino ve pasteur fa afaka nandray an'izay ny FFKM mino ve pasteur fa tsy niteraka krisy ho an'ny fiangonana samy kristiana teto Madagasikara sy zavatra zay adidy mantsy zany adidin'ny fiangonana inko zany ary efa niditra tamin'izany ange ny fiangonana tamin'ny 91 andray andraikitra tamin'izany nanao ny conférence nationale de namorony vahoaka tamin'izany fotoan'izany teo anatin'ny tetezamita ny fiainam-pirenena tamin'izany ohatraohatran'izao ihany zany zany hoe nisy tolom-bahoaka ka io zany tsy mora aloha ary tsy hoe andeha ho azy fa ny FFKM everiko fa tokony afaka nandray azy ny miaramila zany everiko fa tokony tsy niamboadidy tamin'io zavatra io ao koa moa ny tena impiteny hoe société civile na fikambanana hafa koa zany zay tokony fikambanana zay tokony afaka nandray zany no hoe société maromaro zany nakambana mitondra n'io zavatra io de zany no everiko fa hoe mety ary tokony zany no atao raha misy etsy-bahoaka ataontsika hoe mety mbola isy ve ny etsy-bahoaka zay irintsika tsy isy an'izany tsony fa raha mbola misy an'izany satria ny vahoaka tsy voajery ohatra na misy antony mahisy ny etsy-bahoaka tokony zany no ataotsika no hoe izy na lay mitondra eo zay everina fa everiny vahoaka fa tsy naombo na tsy nahavita ny adidiny na lay nitarika ny vahoaka na ny mpanao politika mihitsy izy rehetrarehetra no tokony tsy somena toerana aloha ao anatin'ny tetezamita fa tsy le hoe anakoroa andany siakilany ihany fa ny mpanao politika rehetrarehetra fa omena société civile no mitantana ny tetezamita na omena ny miaramila no mitantana ny tetezamita everiko fa voafehy kokoa izy amin'izany fotoana zany mialohan'ny fifidianana zany inona ny hevitra ao na mety hoe hevitry ny hevitsika any ambadika any fa mety azonao resahana eto hoe hiatrika fifidianana tsika ao anatin'ny efa-bolana na telo volana mahery eo aona zany ny hevitrareo mety ve le datim-pifidianana tety andro navoaka ny senety io sa mbola mieritreritrana zany hoe mila mitaky fametrahana tetezamita hafa indray dia tetezamita treto foana ity fiainana ity fanakana le izy loha zany fa somary teniko kely hoe tsy ny hoe hevitry ny hevitsika na atsika pitsipitsihana moramora na hevitra misy fikambanana koa fa tena za rery ary hevitra za rery zany no lazaiko eto za manokana zany raha ohatra ka alohan'ny idirana amin'ny repoblika anankiray ka iova repoblika isika de misy zavatra maro be tokony homaniny ny mpanao politika aloha no hoe inona ary no ovaina matetika manitsika lasa resaka olona no ovaina olona fotsiny no antsaina hoe zao milaza hoe tsisy fanovana ny fifidianana hitranga io tsy teraka fanovana fanoloana olona ny hitranga olona zany ny tsika ny hoe miditra amin'ny repoblika fahaefatra de miova ny olona le mpitondre de avy eo indray zay foana mantsy ny tsika zany impiritsika tetony hoe mitaky fiovana hoy fa olona ihany no ovaitsika ohatra ny président Didier Ratsiraka ovaina de avy eo indray ovaina indray ny filoza Afy Albert de avy eo ovaina indray ny Didier Ratsiraka de ovaina hafa indray de ovaina indray ohatran'izany fa le hoe raha hiditra repoblika zany le fototra mihitsy ny tokony hoe ahoana ny rafitra zay ohatra rafitra zany zao
any amin'ny rafitra ny tokony hojerentsika hoe mety sa tsy mety matoange tsika zao zany zao tsika de manao hoe anova kanefany isika rehetra mahita koa fa izay nataon'ny filoha marikarahavalomanana ihany no miverina ataon'ny filohan'ny tetezamita any rajoely nataony amiral Ratsirapy na dia nataony zay lio za hoe satria misy zavatra tsy voadiniky ny mpanao politika tsara zay nefa ny tena ilana mpanao politika mandinika ny hoe ahoana ny rafitra hitondrana hono pasteur io indrindra isika teto foana ny fiangonana tamin'ny hetsi-bahoaka mino fa tsy voandroany pasteur no matsapan'izany ary mino a fa na pasteur ana laza hevitra pasteur zany na ny FJKM ho antanina na ny ekara ho antanina na ny anglikanina ho antanina na ny FLM ho antanina dia samy resy lahatra amin'izany hoe misy fototra ny fanovana ary misy zavatra tokony apetraka ny fiangonana ombieny indrindra ny tao anatin'ny FJKM dia mametraka hoe mandray andraikitra ao anatin'ny rahapirenena mitaiza ny olo-pirenena ao anatin'izany hetsika rehetrarehetra amin'ny firenena zany inona no atony mety azo anazavana ny hoe manana fijeran'izay fanovana hatrany fototra zay ny fiangonana kanefa tsy tafapaka amin'ny olo-pirenena l izy ny olo-pirenena zay maro anisa zanaky amin'ny fiangonana inona ny mety lesoka tamin'ny andraikitry mpitondra fivavahana sy ny ray aman-dreny mpiangonana teto amintsika satria teto dia ny teny ny namana mpanao gazety anankiray mitarika hetsika anankiray izy nilaza hoe alohany ijoroan'ny fiangonana ao mpampiavana aoka hiavana ny samy ao anatin'ny fiangonana sy mipitarika amin'ny fiangonana aloha namana naryravonjy ny teny azy zavatra zay ya za zany tsy milaza hoe fantenika to ihany hoe ny fiangonana tsy hoe tonga lafatra fa mety manana ny fahalemeny-ko indrindra moa ny olona tsy raray avy ko ao amin'ny fiangonana ary ny fiangonana no tena fikambanana zay sarotra entina indrindra fa tsy mitovy amin'ny hoe atoko politika ny fiangonana ao amin'ny atoko politika mantsy de tezaina mihitsy hitovy firaian-kevitra ka rehefa tsy mitovy firaian-kevitra aminay atoko zao de afaka miala ianao fa tsy zany ny politika atsika ohatra zany ny fikambanana politika fa ny fiangonana tsy zany fa afaka miditra ao daholy ary ao amin'ny fiangonana daholy mihitsy aza ireo antoko politika maro isan-karazany satria teny hoe zanaky ny fiangonana daholy ary zanaky ny fiangonana ireo fa le resahako teo mantsy le hoe raha hiditra amin'ny repoblika fa anankiray tsika hanova repoblika de tsy adidin'ny fiangonana kosa aloha fa adidin'ny mpanao politika ho ihany mamola vola nataontsika hoe ny régime ao amin'le repoblika hidirana hoe hovaina le régime fa tsy mety io na ny rafitra ao amin'ilay firenena anjaran'ny mpanao politika zany fa raha ny anjaran'ny fiangonana amin'izany de ataontsika hoe angambany hoe raha izy tompona andraikitra izy afaka mamoro ny mpanao politika rehetrarehetra izy mba hikaondo mba hamola vola iresaka ny amin'ny hanao talatabatra boribory amin'ny fiavahana sy fifankatiavana mba azahoana mamoaka zany no mety adidin'ny fiangonana fa tsy ny fiangonana kosa no anao an'le fanovana rafitra ohatra na fanovana ka tiako teny atao le fanabeazana ome fiangonana ny olo-pirenena satria ro mpanao politika reo zanaky amin'ny fiangonana daholy maninona ny fiangonana mahatsapa hoe hatrany fotony misy fototra tokony apetraka ty fanovana resahany ty fa reo mpanao politika zay samy zanaky amin'ny fiangonana mieritreritra foana hoe fifidianana mieritreritra foana hoe zarazavatra mieritreritra foana hoe io misy zabanga ka izay mantsy le mahatonga hoe ao amin'ny tetezamita no tokony hitazana an'le izy fa ny fiangonana ny raha mitaiza de io koa zany anisan'ny zavatra lesoka lehibe zany no hoe mizara ihany ny resaka ra-panahy sy ny resaka aranofo ka ny resaka ra-panahy no apetraka amin'ny fiangonana na de misisika ihany azy amin'ny fiangonana mba handray anjara na eo amin'ny fitezana ihany ko na eo amin'ny fandraisana anjara amin'ny firenena tsy tena mbola mahazo vahany zany fa raha omena toerana ny fiangonana tahaka ny teniko teo hoe hamory ka io eketeny ary manaiky daholo ny mpanao politika ny hoe fiangonana raha fa manina pasteur no miandro ombe toerana ny fiangonana fa manina izy raha miezaka maka an'le toerana ohatra tsotra be zao tsika hoe misy ny sampana atao hoe vokofoko manga amin'ny FJKM fa tonga ny aladin'ny vokofoko manga dia mitory-teny ny solon-tenany vokofoko manga eny amin'ny pilipitra ary lay antefan'ny afatra dia le olefa ao am-piangonana ihany fa ohatra sary tsotsotra raisina hoe mba tsy andry omena toerana vokofoko manga fa makady toerana izy manina izy raha mitety mibary eto Antananarivo ry zalahy
tsy manaka anareo aza misotro ohatra zany teneniko de ohatra zay le ohatra tiako sary ohatra zay tiako ampitaina hoe ao anatin'lay fandraisana raikitra politika fa maninona mipetraka ny fiangonana hoe miandromena toerana zao mantsy zao mety tsy fantatrareo ary mety misy tsy mahalala fa raha ny tena tiantsika ho tafavoaka zany ny firenena de ohatrohatran'izany sary resahanao zany tokony ho ataotsika raha hiditra amin'ny repoblika fahefatritsika ka azahoana miteny fa pirahalameanala ny fiangonana sy ny mpanao politika na ny mpitondra fiangonana sy ny mpitondra fanjakana raha izay de mety ho tafavoakatsika fa tsy ho tafavoaka kosa ny fiangonana ny tonga de hiditra amin'ny resaka politika fa io tokony samy manany anjarany ary io zany zarazana samy hafa ny fanomezam-pahasoavana fa tsy ny fiangonana inko no hiditra amin'ny resaka politika ny hoe amory de sady ivory ny mpanao ny fiangonana de hamoaka hevitra ara-politika na hamoaka ny rafitra hitondrana ny firenena na ny régime isy ao amin'ny firenena tsy anjara ny fiangonana kosa zany fa samy manana fanomezam-pahasoavany ao ny mpanao politika izay everina fa tokony nianatra ny amin'izany na mahafantatra misimisy kokoa ny amin'izany de iza adidiny sy andraikiny zany fa ireo kosa mifanohana pirahalameanala raha izany de mety le izy fa tsy hoe ifampijabaka kosa amin'ny andraikitra na ohatrany hoe ifampibahana na ifampitsofotsofoka de izany kosa aloha everiko fa tsy de ety amin'ny resaka fitiazana ara-panahy eto amin'ny firenena efatra ny fiangonana ao anatin'ny FFKM misy ny fiangonana zany ary maro be izy amin'izao eo ihany ko ireo avy amin'ny finoana hafa tahaka ny hoe silamo eto Madagasikara rehefa resaka fampihavanana tsika ahoana ny fijerin'ny pasteur zay lavan'izay satria rehefa misy fandraisana ndraikitra amin'ny raram-pirenena tsy haiko hoe manavantena samiavaka ho azy amin'izay fandraisana ndraikitra zay ny FFKM ahoana ny eritreritrao amin'ny fiarahana miasa amin'ireo ray aman-dreny ara-panahy amin'ny sehatra hafa fiangonana zandriny silamo sy ny ray aman-dreny ara-drazana zay mbola mipetraka amin'ny faritra sasany eto Madagasikara resaka fampihavanana tsika sao mantsy eo amin'ny fihavanana zany ny fihavanana tsy de miresaka loatra ny hoe fahasamihafana fa azo atao ny fihavanana eo anoloany ny fisiny ny fahasamihafana de zava-dehibe ny fihavanana ary io fahasamihafana io de arena raha mihavana ny olona zay samy manana ny maha izy azy raha iza manokana na ny fotokevitra zay ampianarina ao amin'ny fiangonana FJKM ny toko-pivavahana rehetra de tsy misy ny hoe tokony hifanenjika na tsy tokony hihavanana raha zay no resahana le fihavanana fa azo atao tsara ny mihavana zay leo zay na mahana fahasamihafana azy de azo atao tsara ny mihavana azo atao tsara ny miara-miasa ary taratry zany anke ny FFKM ny FFKM zay samy manana ny fombany samy manana ny fiangonany fa misy fihavanana afaka miara-miasa afaka mifandrindra sy zay loa zay hoe pirahalameanala eo amin'ny fanatanterahana ny asana de samy hafa ihany azy na tsy mitovy ihany azy eo amin'ny zavatra sasatsasany ohatran'izay le resahako am'le hoe na fiangonana izy na fiangonana izy na manahoana de azo atao ihany ny miara-miasa azo atao tsara ny mihavana ary zany fihavanana zany kolotsaina malagasy zany na inona moa le soatoavina malagasy io indrindra mantsy hoe soatoavina malagasy zay tsy mifanipaka amin'ny fotom-pisainana kristiana sy soatoavina kristiana ny fihavanana ary rehefa mandalina de mahita hoe namora ny fivavahana kristiana nidra teto de zay soatoavina malagasy hoe nifameno tamin'ny afa kristy hoe mifankatiava zay le fihavanana efa mipetraka teto hitaritsika kely ny resaka tsy amin'ny maha FJKM manao no antanina fa mampitondra fivavahana anao hoe mety azo everina ve zany ny valany FFKM tsy janona amina fiangonana efatra satria fiangonana zandry be dehibe kristianina daholo reo tona kristianina daholo ohatra hoe ny apokalipsy ohatra hoe tsy haiko reo fiangonana mety azo everina ve zany araky ny eritreritry pasteur satria modelina fampihavanana nareo ary mino fa ny kristianina zay olo-pirenena de tsy ao anatin'ilay fiangonana efatra ny FFKM rery fa misy am'ireo fiangonana zany nandreo ary betsaka izy valiko tsotra zay fantainzay satria efa ny arahantsika nahita fa nanao dinganany am'izany ny FJKM nivory tao amin'ny fiangonana FJKM anankiray Antananarivo ny FJKM sy ireo fiangonana zandrany
ary tamin'izany nanomezana n'izany anarana tamin'ny fahaizana miona zany sy mifampiresaka no nahatonga n'izany anarana hoe fiangonana zandriny ka raha o zany hoe afaka ve efa nisy dingana mihitsy natao ary efa mandroso amin'izany zany ny dinika sy ny lalana ao anatin'ny fefikaimo sa ny efitsikema rehetra ny efitsikema zany aloha no mananao an'izay dingan'izay ary ataontsika hoe fa nisantatra fa tsy hoe akory ny hoe ny efijekema ihany fa ny efijekema fa mikambana amin'ny fefikaemo ny efijekema ary ny efijekema mantsy dia zanaky ny firaisam-piangonany zany hoe ny efijekema zany mieritreritra fa anisan'ny lamatoa eo amin'ny fampiavanana na fampiavanana fiangonana indrindraindrindra ny efijekema ka tsy de olany zany resahanao zany satria efa nanao an'izany tsika ary efa nisany zany teo amin'ny tantara ary tsy hoe ravo zany fa mihamandroso zany am'izao mizakazaka ny fotoana fa maraparana saditsika pasteur hiatrika fifidianantsika atoato marina hoe amin'ny fijerinao mampitondra vavahanana hoe tsy tokony mbola apetraka fifidianana io fa mbola misy tetisa mety tokony apetraka kanefa na inona hevitra voakan'io pirenena tsotra rehetrarehetra raha toka miroso tokoa ny fifidianana ro raikitra ny fifidianana inona mety toerana raisan'ny fiangonana eo amin'ny fanabeazana ny pirenena hiatrika an'izay fifidianana zay mba hampisan'ilay tenentsika hoe fanovana marina eto fa tsy fandroana olona ny fifidianana ny fiangonana moa zany tsy hoe miteny aminara fiangonana fa resaka fifidianana no resantsika de za manana ny hevitro araka efa nyteneniko teo fa na manahoana na manahoana ao anatin'ny firenena ihany koa ny any ka raha tonga amin'ny fitenana hoe misy miaino tsy fantatra hoe misy miaino ve zao le resaka sa tsy misy miaino fa zay fandehan'ny firenena eo zany manefa ny adidiko a mba miteny ary mahatsiaro aho fa ho diso anatrehan'ny tantaran'ny firenena raha tsy niteny an'izay fa efa niteny sy manambara zany fa zay fandehan'ny firenena eo zany tsy afa-miala zany ny vahoaka malagasy fa ao anatiny ary zay no mahatonga amin'ny teny hoe ndreto tsika samy eto impiditsika nanao tetezamita teto impiditsika nanao fihetseham-bahoaka teto fa de ndreto tsika samy eto ihany manahoana ny fiainan'ny vahoaka malagasy inona indray no hitranga ao amin'ny repoblika fahaefatra raha anangana an'izany repoblika fahaefatra zany tsika anahoana ny fiainan'ny vahoaka inona ny zavatra mety hitranga de samy hotsarain'ny tantara samy mijerinjery ny zava-misy eo tsika satria samy mbola ho eto ihany ka za zany aloha raha ny tena hoe fifidianana za manokana raha ny hevitro manokana dio zany hoe tsy tokony hiazakazaka amin'izany tsika efa makany moa zany ny dia am'izao fotoana ahitanao fa lasa resaka be zao ny hoe iza no alefa mialoha ny président sa ny solombavambahoaka izany lasa izao ndray zany vao problème efa fotoana efa tokony amoahana ny fiantsoanan'ny vahoaka malagasy ifidy mbola tsy hita zay tena valiny zany zany pasteur hoe solombavambahoaka sa président za zany teniko hoe za tsy mpanao politika fa anjara mpanao politika no mitrandraka an'izany masona fanabe eo anatina fiangonana no miteny fa ny afotsiny de io za hoe tokony efa voavolavolo zany ary efa voapetraka tsara tao anatin'ny tetezamita hoe raha anangana ny repoblika fahaefatra tsika izy no fidina voalohany ao am'izany repoblika fahaefatra zany fa tsy eo efa mbavahoana ny fifidianana ianao efa eo akaikeo ianao zay vo hoe izary de ady hevitra be de tsy mbola fantatra mandraky tiany androany izy no andeha mialoha zany tena io zay fahadosoana ara-politika mihitsy kosa zany a zay tokony ho nataon'ireo mpanao politika reo mba tsy hoe savorovory foana zany le fiainantsika malagasy tsy misy fitoniana amin'ny ara-politika fa izary no atao ahoana ary fandehana izy ty amaraparana fandarantsika pasteur mialohan'ny anomezanao ny teny farany ho an'ny mpijery atsika sy ny famezana zay resaka zay fantanena mety manitikitika ny olona satria anao avy ao am'sahany FJKM dia ny hoe nisy le fanafiana ny tranga tamin'ny folohan'ny FJKM farany teo de mivoaka gazety hoe tsika tery ampitomboan'ny fandaharana fa tsy mbola misy mifanadadiana ny FJKM ve nametraka fitoriana tamin'ny zavatra iny inona no mety eritreretin'ny FJKM ao atao toyny zay zavatra zay ny momba an'iny zany moa de efa nanao fampivavahana ny tratrantso ny alaka misy taorina ny zavatra ny trangatiny iny a teo amin'ny FJKM Ambatonakanga de anao fampivavahana indray a ho fanehoana ny fiombona sy ny fahaisan-kina amin'ny rahampitso asabotsy ao amin'ny FJKM isotro fitiavana amin'ny roso sasany foasa zany hoe mpitandro filaminana
ka io moa zany tsy misy hoe fanasana manokana rehefa ivavaka hoe asaina manoka ianao fa ivavaka na asaina manoka ianao fa iombona fa de efa mahaino rehetrarehetra de ze mahatsiaro fa tokony iombona de tonga miombona tonga mivavaka miaraka mivavaka tsara tsy mametraka fitorinana reo tsy nametraka inona fa ka zay no mahatonga amin'ny teny an'izay zavatra zay no hoe isy fanambarana zany a zay atao eo amin'ny fampivavahana eo de avy eo zany ao zany no ahitanany hoe ahoana ary no atao inona ary no toyiny fa za zany tsy afaka amin'ny teny hoe de zao no ataonay na satria za tsy nosolitena de fitsika moa ia teo fa eo zany no ahitantsika mpanoizana ihany ianao amin'ny fitsikemasafandarana fa de ny tena tiana ambara zany de ny hoe manasa atsika rehetra miantso atsika rehetra mba ho tonga hiaraka ivavaka hiaraka iombom-poa aneo ny firaisana sy ny fiombonana amin'ny fotoana io amarana amin'ny fandarantsika pasteur ina no afatra ina no teny amizana an'izay dinidinikytsika miaraka teto zay ny tiako resahana zany de amintsika vahoaka malagasy rehetra no hoe hiditra amin'ny repoblika faefatra sika ary de miazakazaka makany amin'ny fifidianana atsika amin'izao fotoana zao fa ny hevitro manokana zay tiako ampitaina aminao de voalohany aloha ny fitondrana mbavaka ny firenena fitondrana mbavaka ny fiainantsika vahoaka malagasy apetraka amin'Andriamanitra satria Andriamanitra mahalala izay mahasoa ny firenentsika fa sika moa olombelona ihany ka na de ny avoaka ny ampitso aza tsy fatatsika ary tsy takatry ny saina ny voalohany tokony hiazakazahantsika raha tena handroso amin'ny repoblika faefatra sika de ny fihavanana zany a tokony ho ataotsika zany anasorana ireo mety disadisa rehetra ka io fihavanana io anefany a tsy hoe tonga de hoe mihavana vonaona ny ombo de mihavana na atao fampivavahana de mihavana fa misy dingana maromaro io zay tiako mba ampitaina eo ampamaranana zao fotoana zao voalohany indrindra ny fanenenana raha vao tsy tonga amin'ny fanenenana zany ny olona anankiray a de tsy afaka iova narovina aorian'zany fanenenana zany a de misy ny ataontsika hoe fifonana de tokony fampifona zany ny andaniny sy ny akilany samy manenina zany a ary samy mieritreritra fa tsy misy marina nadiray aza samy nanao fahadosoana samy nanao ny tsy mety avy eo a mifampifona de mifamela tonga amin'ny fifamelana de avy eo zay vao miditra zany hoe fihavanana ka izany rehetrrehetra zany a de mbola asa goavana zay tokony ho andrasatsika amin'ny mpanao politika rehetra amintsika malagasy rehetra amintsika mpiray tanindrazana rehetra raha tena ty tanindrazana sika ka za zany am'izao taona vaovao zao manaharoatra ihany no hoe andeha avela ny disadisa rehetra andeha sika samy andiny tena de samy eritreritra fa tsy misy mariny sika andeha ifampifonitsika andeha ifamely sika andeha hiavantsika raha hiditra am'izany repoblika faefatra zany iny ary sorana be dehibe nao pasteur nanaky hovain'ny fandarana tam'izao alina izao tsy efa nao atsika ampijery fa dia ny pasteur valosora fanoniran-tsoa no vahiny teto amin'ny fandarana manana nikitra maromaro izy ao anatin'izany mampitondra fiavahana azy eo amin'ny fiangonana FJKM zany tahaka amin'ny mafolo nasionalin'ny sampanatanora kristianina foibe azy mampiandraikitra foibe ary filoha eo anivon'ny fifampi na ny fifandrindrana mpitandrina eo anivon'ny FJKM agasitrahana be dehibe nao pasteur na fohy fotoana tafatafa tatoanaty fandarana na mihevitra ho an'ny mpijery antsika tamin'ity alina ity ary dia mino fomba resan'ny fotoana ionana sy ifampiresahana lavalava kokoa satria raha ny fisaotran'ny resaka dia mbola betsaka ny inona fa manitikitika ny olona ny atokantrano any saingy voafitra fotoana antsika dia akasitrahana toy izany ihany koa ny teknisianina rehetra izay niarany salata amin'ny fanatotosana fandarana ianareo mpijery izay omenan'ilay fomba fiteny mahazatra tsy mbola hita ny maharatsy azy hoe mpanome avaram-patana ny fandarana eto amin'ny matv rehetrarehetra akasitrahana ary dia mankalaza izay fiarahana aminareo isan'andro san'andro zay ny matv tena naisy ny pasteur angadadalana ikodikodina aminareo matv mbola mijanona miaraka aminareo efatra am'roapolo ora amin'ny efatra am'roapolo ora miaraka amin'ny mahasoa sy mahafinaritra mara-pitafa tompoko